Nivadibadika be ihany ny toetr'andro tao satria dia mbetika mafana, mbetika mangatsiaka. Izay ilay andro ririnina e, tsy mena mivadika. Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Atolotro anao izao mety fizotry ny tonon-taona manomboka ny volana aogositra, septambra, oktobra ary novambra. Hifarana amin'ity volana aogositra hitsahantsika ity tokoa ny vanim-potoana maina sady mangatsiaka na ny ririnina. Ka voavinavina ary fa dia hifanaraka amin'ny tokony izy na hafana kely kokoa ny tapany atsimon'ny nosy, izany hoe ny faritra rehetra manerana ny faritanin'i Toliara sy Fianarantsoa, raha toa ka hafana ny any amin'ny faritra sisa. Dia ny amin'ny volana septambra indray dia voavinavina fa dia hifanaraka amin'ny tokony izy na hangatsiaka kely kokoa manerana ny faritra Melaky, Menabe ary Atsimo Andrefana, raha toa ka hifanaraka amin'ny tokony izy na hafana kely kokoa ny any amin'ny faritra sisa. Dia ny volana oktobra dia voavinavina fa dia hifanaraka amin'ny tokony hisy na hafana kely kokoa ny faritra manerana ny faritra Menabe, Atsimo Andrefana, Ihorombe, Haute Matsiatra, Amoronmania, Vakinakaratra, Itasy ary Bongolava. Na ny faritra sisa moa dia hafana hatrany raha oharina amin'ny tokony ho izy. Dia any amin'ny volana novambra indray dia voavinavina fa dia hafana raha oharina amin'ny tokony ho izy ireo faritra rehetra manerana ny faritany teo alohan'ny Antsiranana, dia Mahajanga, dia Toamasina, Antananarivo dia miampy ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia hifanaraka amin'ny tokony hisy na hafana kely kokoa. Raha ny salan'ny maripana indray ary mandritra ny 3 volana aogositra, septambra, oktobra dia voavinavina fa dia hifanaraka amin'ny tokony hisy na hafana kely kokoa ireo faritra rehetra ny faritany Toliara teo aloha dia miampy ny faritra Itasy, Bongolava, Vakinakaratra, Amoronmania, Haute Matsiatra ary Ihorombe. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia hafana raha oharina amin'ny tokony ho izy. Raha ny 3 volana septambra, oktobra, novambra indray dia voavinavina fa dia hifanaraka amin'ny tokony ho izy hatrany na hafana kely kokoa ny faritra rehetra ny faritanin'i Toliara dia mampy ny faritra Ihorombe, Haute Matsiatra ary Amoronmania. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia hafana hatrany raha oharina amin'ny tokony ho izy. Raha ny mahakasika ny rotsak'orana indray dia hahazo rotsak'orana mifanaraka amin'ny tokony ho izy na hanatombo kely kokoa ny faritra Ihorombe, Atsimo Andrefana ary Androy raha toa ka tsy ho ampy ny rotsak'orana raha oharina amin'ny tokony ho izy any amin'ny faritra sisa. Dia ny volana septambra dia ho maina ny any amin'ny tapany atsimon'ny nosy, izany hoe faritra Atsimo Andrefana, Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana ary Ihorombe raha toa ka hahazo rotsak'orana mifanaraka amin'ny tokony ho izy na hanatombo kely ny any amin'ny tapany avaratra ny faritra sisa izany. Dia ny volana oktobra indray dia hahazo rotsak'orana betsaka raha oharina amin'ny tokony ho izy, tapany avaratry ny nosy iny, izany hoe manerana ny faritra Diana, dia Sava, dia tapany tapany avaratry ny faritra Sofia sy Analanjirofo, dia mitatra any amin'ny faritra Atsinanana, tapany atsimon'ny faritra Alaotra Mangoro, faritra Analamanga, Bongolava, Itasy ary ny tapany avaratry ny faritra Vakinakaratra, raha toa ka azo rotsak'orana mifanaraka amin'ny tokony izy na ho latsaka kely ny any amin'ny tapany atsimon'ny faritra Sofia sy Analanjirofo, dia ny tendrony avaratry ny faritra Alaotra Mangoro sy Betsiboka. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia tsy ho ampy ny rotsak'orana raha oharina amin'ny tokony ho izy. Dia mandritry ny volana novambra indray dia azo rotsak'orana mifanaraka amin'ny tokony izy na hanatombo kely manerana ny faritra Boeny dia Melaka, dia ny tapany atsimon'ny faritra Sofia, ny ilany andrefan'ny faritra Betsiboka sy Bongolava ary ny tendrony avaratra atsinanan'ny faritra Menabe. Raha toa ka azo rotsak'orana mifanaraka amin'ny tokony izy na ho latsaka kely manerana ny faritra Diana, Sava, dia ny tapany avaratry ny faritra Sofia sy Analanjirofo. Ny any amin'ny faritra sisa moa dia tsy ho ampy ny rotsak'orana raha oharina amin'ny tokony ho izy. Raha ny fitambaran'ny rotsak'orana indray mandritry ny 3 volana aogositra, septambra, oktobra dia voavinavina fa dia ho be raha oharina amin'ny tokony ho izy iny amin'ny tendrony avaratry ny nosy iny dia miampy ny faritra avaratry ny faritra avy afovoan-tany dia miditra hatrany amin'ny faritra atsinanana raha toa ka tsy ho ampy ny rotsak'orana raha oharina amin'ny tokony ho izy manerana ny faritra atsimo atsinanana dia faritra Fitovinany, Haute Matsiatra, Amoronmania, Vakinakaratra dia tapany atsimon'ny faritra Analanjirofo, tapany atsimon'ny faritra Sofia ary ny faritra Boeny raha toa ka hifanaraka amin'ny tokony izy na ho latsaka kely ny rotsak'orana ny faritra sisa. Dia ho an'ny 3 volana farany septambra, oktobra, novambra dia voavinavina fa dia mbola ho be hatrany ny rotsak'orana amin'ny tendrony avaratry ny nosy iny dia miampy ihany koa ny ilan'ny tapany avaratry ny faritra afovoan'ny afovoan-tany dia miditra aty amin'ny faritra afovoany atsinanana raha toa ka azo rotsak'orana mifanaraka amin'ny tokony izy na ho latsaka kely ny faritra Boeny dia Betsiboka dia tapany atsimon'ny faritra Sofia dia ny ilan'ny tapany atsimon'ny faritra Analanjirofo ihany koa fa ny ilany avaratry ny faritra Alaotra Mangoro. Ny any faritra sisa moa dia tsy ho ampy ny rotsak'orana raha oharina amin'ny tokony ho izy. Misaotra anao nanaraka ny fotoanantsika hatramin'ny farany. Mandra-pihaona tompoko.